Inona izany? Feno ireo olona be dia be milahatra ery ery. Ha? Amin'ny afobe eny? Ohatry ny mandoro mamay be eny izany a! Ha? Misy DJ vaovao vao tonga eny? Sady ohatry ny hira préféré an'ilay sipa kely izany a! Avy amin'ny paradisa eky e! Karaha tsisy être vivant. Aia ma olo oh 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 oh. Adrako, tsy ndraiky Marie ry hoe zalahy. Ah Marie e! Aza Marie, tahaka eky baka zany ihany, ndraiky filefasana katesizy be igny. Arahaba ry Marie feno hasoavana, za misy jijy aminao, gnahy tonga de vavany, aia mba Jesosy. Iza ny chambre anany ô? Ah! Amen! Sa tsy karaha zay moa fa managna izy? Ataotaoko foana any e. Aiza e! Milahatra ny akia le miditra ao am rapapa sosy ao e! Sa anadahan-dreninareo le videur? Azovy koa moa makossa be ty vendeuse de popote va. Oay letia e! Iza no lazain'i kala fa vendeuse de popote? Femme indépendante ny aty an! Tsy hoe poela fa efa fandianako matetika izany paradisa izany. Septième ciel mikipy ohatr'izao fotsiny aho dia tonga any. Ia tsivitsivitina ao ia! Sady tsy combat lety tsy combat! Za fa tsara mavozo anao koa za fa andanitra toy io! Hafa tambony tany ty zao mbola vozo maty io! Alefa tsika fa mango! Sel sel tsika roa! Ty lohan'i dadinao ty lohan'i dadiko! Anina anao! Nao mare e! Tanao ao tsy migabogaboka azy ampela io! Tanao mare ao! Tanao ao! Anaka, mbola tsara nareo jiaby. Ah! Oay anie e! Ah! Masoko androany napotsika e! Iny Jesosy bakao igny e! Ah! Mamirapiratra ny tavany e! Masoko androany napotsika e! Ah! Anaka, anao mila magnano lunette. Ah! Merci. Masoko saika potsika e. Enao marina anie tokony midina any Madagascar isakariva manazava anay amin'ity tavanao mibaliaka ty e! Satria tena manjeky be mihitsy hoa le délestage! Efa depuis taonjato kalalao simba foana ny moteran'ny jirama teraky ny Madagascar. Asoriko amin'izay aloha ity solomaso ity fa vao mainka ohatran'ny tsy mahita. Ah, beau gosse papa io! Sady beau gosse no be detente. Enao moa merina sa côtier? Oh bako e, calme nanao e. Ama laolo e! Laolo ty ka boaka mojanga lenta hitako mihitsy ny zeste anazy karaha mamono lolo lenta e! Ke karakory amizay ma programme ty ma. Anao ka za mi-foutre za tsy haiko ty e! Za tsy boaka mojanga anao zany e! Za hitanao io 12 longue 24 paroles. Tsika jeudi andeha hibalabala ambony tany igny. Avake amizegny membre ny federation jiaby magnamea resultat anao. Option A, anao midoko miaraka aminay am paradisa, miaraka aminay tsy lanin'ny krokodily. Option B, anao tipanay amin'ny afobe agny. Tsy misy option C ma zo, option C araiky mandeha lalana volamena aho, oha mandeha lalana volamena aho. Azafady e, matotra be amin'izay. C'est l'adrénaline de la jeunesse. Oay lety e! Za va io? Ary tena mbola manja kely a! Fa le akanjo koa aloha dia tena ramama be a! Hitako any ohatry ny kendakenda izany. Na mamianay ara ve hanao akanjo ohatrin'io? Hum! Ary aiza hoa le meilleur ami anay? Toa tsy hita mihitsy. Tsy izy ve ry andakozia ry? Sady toa manany hanina be kala! Nefa za anie tsy trapoko sy eto ambony latabatra eto. Miampy salade de fruits iray bol be! Zao ve Jesosy dia mba rariny? Hoe mifankatia e, mifankatia e, nefa zao, zao, zao ny ataony. Tokony nampiakarina Rakely mankany am-paradisa koa anie izy io e! Tokony hoe mba mifanazava kely zay satria raha ny tokony ho izy anie tokony hoe migogogogo be io tsisy anay e! Tokony le hoe tsy mahalany hanina iray volana ireny nefa jereo ty izy ohatran'ny mitsikitsiky be. Sady zay sy io anie miaraka foana e! Forever! Ohatr'izao. Koa moa e! Mba ampiakaro koa moa io e! Fa manjary milalao vovoka irery ihany anie za raha vao tsisy an'io e! Sady io anie mahay mahandro sakafo be e! Mahay manamboatra sambosa be io an! Matsiro io sambosany io an! To dia voky foana tsika raha io no mandeha any. Sady mazoto manao raharaha be anie io e! Mahay manasa vilia be mihitsy io tony dia vilia tony dia sasana io tony dia mihinantsy. Hum? Kono? Kono? Fa le namako ohatry ny karana kely iny avelao eto ihany iny. Mafy loha be mantsy iny sao dia hanahirana antsika any am-paradisa any. Sady miseho milay be. Tsy mino mihitsy nge kela rehefa teneniko hoe marary le miteraka e. Aleo iny hijanona eto ihany an, dia omeo vady sahaza an, dia amin'izay miteraka dia hitany tsara hoe ohatry ny ahoana izany mitresatresaka izany. Ary iza koa ity mitsipatsipaka mitomany be ity? Tsy fantatro io an! Tsy havanay io. Nefa anie izao za raha mitsangana eo dia mitsoaka be io e! Ataovy essai anie, ndao atao essai. Ohatry ny ahoana ilay manao an'ilay manangatra Jesosy? Mitsoaka be daholo ireo olona rehetra rehetra ireo raha za no mitsangana eo. Mamanay ihany angamba no tsy mitsoaka eo. Tsy hoe tsy matahotra izy fa ilay izy ilay bota kely dia tsy afaka mihazakazaka. Mba hakany. Tafita soamatsara aty amin'ny paradisa ihany. Afaka examen soamatsara. Milamin-tsaina ery. Inona izany? Feno ireo olona be dia be milahatra ery ery. Ha? Amin'ny afobe eny? Ohatry ny mandoro mamay be eny izany a! Ha? Misy DJ vaovao vao tonga eny? Sady ohatry ny hira préféré an'ilay sipa kely izany a! J'ai pas envie de dire ça mais ohatry ny hoe milay be eny.